ahoana marina inona <imitation> no tsiaritraizao fitondrana zao amin'ny filoamarykaraha valomanana tsy misy tsy mahatsapa ankehitriny fa mafy ny fiainany krizy ny fiainam-bahoaka betsaka iany koa no tsy mahatsapa ny tena antony sy ny fosotra mahatonga io krizy eto amintsika ankehitriny io veriverezy 'ny fitondrana amin'ny resaka serasera matsy serasera fanaratsiana ny manohitra rehefa mmotsipotsitra ny marina ataon'izy ieo tsara aloha ny mampatsiah fa ny filoamarykarah vaomanana izay lehibeny ny fanoerina eto madagasikara am'zao fotoana dea mpifaninana tamin'ny filoampirenena ankehitriny nandritra ny fiodinana faharoa tamin'ny fifidianana n ona iomary karahvalomanana dia filohampirenena nanomboka ny tona rosrorio ka hatramin'ny fiandohan ny tona sivy sy roari ary naongany rajoelna teo amin'ny fitondrana tamin'nyotona aaaaiyaoaka ary mbola tsy tapitra mandah fa iditra tamin'nlay antsona oe deganda no naongany rajoela teo ami'ny fitonranaaitraaaateoolo aat ay irenea isakmapolo azato no misy aymaaaia tamin'ny fotoana izay nitondrany vilomary karavalo manana io raha toaka laarana fa sivy amefapolozato i roanda ary laharana faharoa amfitopolomzato noh nisy any gomoro larana maneran tany no resan-keto fa tsy mbola taty afrika akory ankehitriny anefa ireo firenena roy ireo dia samy lasa lavitra noho madagasikara avokoa dia mipetraka ny fanontaniana hoe laarana fahafiromono misy any madagasikara amin'izao io tena mahay mitondra firenena ave irajoela sy ireo ekipany izay manaratsisanandro any lomary karahalanana ionytaitra iasanirenena aany no amatarantsika ny zavamisy sy amaly ilay fanntaniana oe izany tenapoizina hoanyty firenena ity etooar eoamy izany hoe vali taona nanonganan'izy ireo any filomary karahavalomanana teo amin'ny fitondrana laharana faefatra amin'ny mahantraidrindra manerantany no misy any madagasikara nkehitriny n tona aas aharnaaa a'y aharairindramanerantanymadaaiaaaa dnam no nandrayaena ny tantana ity firenenaity taorin''ny fanonganampanjakana ny tona telo s ary izao fitondrana rajoela izao nanomboka ny tona siflosri ankotrnytetezamitaan naomokanytona siaaetaie y isy nagana sy nahvitany ampaefatry ny asa vitany mayhaeitodrany oeotn ny fanonganaanakana izay nataonyraelaiiy iodanae no tena mpamarina akady ny vahoaka malagasy sy ny firenena i roanda izay laharana fasivymefpolo aza taoritsika tamin'ny fitondrany filomarykaravalomanana lasasangany sy firenena modely aty afrika amin'izao fa i madagasikra-kosa miazakazaka manatratra ny laharana afaranyindrindra manerantany ninoninonambaran ny fitondrana rajoela sy ny ekipany dia tsy mahin'ny tantana firenena izy ireo ary fanapotehana firenena no ataony eto di averiko eto ity fanazavana izay nataone filomarykaraha valomanany tamin'ny fandarana miaramanonjy bolana mar sa taonao roapolo sy roa arivo ity e ny antony ilanany présidantny républike am'y firenenanakiray de telo hany miaro nyvahoaka am'y loza mety hitangaami loza be ty anty faharoa miaro ny volona ny devise mba tsy itotongana tsy ihana ohatran'zao vola <laughs> ary nyfahatelo farany dia miaro ny tanytsika tsy hlainy <laughs> sasany tena ereo telo reo ihanya zay ny tena roalna lehibe indrindra hoan'ny président inona mampifel inona mampirodana ny firenenany cray inona mampirodana azy mampidaboko azy mampafahity azy ohatr reo zavatra telo ihany ndraikio voalohny bady gouvernance tsytsy le fitantanana anizy mauvaise gouvernance faharo

de le hoe le fitantanana i fitantanana io ilaina fahaizany io mazava izany tsy mahagaga rana ndrosi ny firenena ary nytazona nylaharana tsaraindrindra nandridra ny fotoana izay nitondrany any madagasikara satria voafehiny ny atao hoe andraikitry ny filoham-pirenena mbola mijoro izy ankehitriny ary milaza somampanantena amin'ny vahoaka malagasy fa targetrany ny anavitra ity firenena ity ary ampanan-karenaindray ny vahoaka malagasy tsy levo 'ny vavona ireo mpomban'ny fitondrana mihitsy io fijoroany atao ny filomarykaravalomanana io satria raha ny tiany izy ireo de anjaka tokana eto amin'ny firenena izy ireo ka afaka manao izay tiany atao ny sasany manana hatrany lafividy any dobay ny sasany mampanjavona volamena avadikavya ao amn'ny ministera ny sasany manao ampima mba ny fandraharana fantatr' izy ireo tsara mantsy fa olona entitra nosady mahitsy ny folomarykaravalomanana ka tsy ankatsitraka velively izao fangoronan-karena sy kolikoly avlenta ataony ekipa ny fitondrana izao okay fanaratsiana azy amin'ireo zay tsy mahafantatra ny tantara sy tena zava-misy marina no ataon' izy ireo atsy ho atsy angambo na atramin'ny patalohan'ireo mpitondra miborotsaka tampoka eny an-dalana olazainy fa ny mpanohitra sy ny filomarykaravalomanana no ao ambadika izany mikasa anala aina floampirenena vao vidimbahoaka teto ny tona sis ri ha tsyana mantsyny tn d efanisy mihitsy ny fikasana andefa laso roket teny aoa nandridra ny fanonganampanjakana ny tona sis roio iny d gagany tenaaha nahitan'ny fanajavana izay nataony anyrajoela ny laza fa manozongozona ny fiandranampirenena ary fa havalopirenena ny olona mikasa amony loaprenenaa raha nolaza ilay raharaha apollo vintien iny de mipetraka ny fanontanina hoe iza zany no tokony ho sazina voalohany eto di averiko eto ity tenina ataonysyolombavambahoaka manoana fitondranay ity hoe manoampanjakanaanay alae zayga aa annga nagamampiana ainay io apolitika natao eto ary mbola piasa olakony ataot ainay io mazava zany tsy ty fitondrana rahajoelay ty sy ny ekipany mihitsy no antenaintsika vahoaka ilaza fa tena mijoro amin'ny maray aman-dreny azy ny filomarykarahaalmanana ary marina avokoa ny filaza ny makasika ny fiainampirenena sy ny vahoakamalaakehitrny sazava nana nataoizreteta'ytonasekanyontaia oe mbola mendrika itondra any adagasikara ve y lona taa ny olona tahaka izany de ho antra ny filomary karahavalo manana hoe tialalany zava-misy maronareo den ina maronyo aty a leilay satria ipetsaka mihitsy fitarainanyolona ret tsy nyro rerytsy n avatyrery tsy ny ateprise détal any na ny atepise puve farehetareheta samy tatnlefangily flinanainy de ina matomaisy zay matonga hema manana vaolana manna vaolantsika zny tsy maitsyfantat l izy de hitako izy zany dede raha ntsika midinbloe zany telamarfasnza tsy maova anty firenen tyika raha tsy manafasannatsy maoa milas izay no afatry nyfilomarykaravalomanany mila samijoro isika raha te anavitra ity firenena ity aza atao mahagaga intsony ny fanaratsiana ataon'izy ireo any filomarykarahavalomanany io satria efa izay mihitsy no fomba fiady politikany fa tsy no mahaso oan'ny fireneny sy ny vahoaka malagasy no imasony izy ireo fa nytomotsoanaizy ireo manokana ireo tattra izay navoaka ireomamatyaeo dmidika mazav fa mbola afa no sady ny adina sy manankarenan vahoaka malagasy tamin'ny fitonra nymaaah ny aty fitondrana ity ny daalo mandorotrano sy manao ny ataony any amin'ny faritra ny avadiny ron koa aiza no androso olan'ny kere no misy anentsimo de akianjamanany ra-penatra sy ipisina olympika no atsanganany amin'ny faritra izany ve no an tena aintsika hitondra fampandrosoana fa ahoana marinee ahoana marinee